Nitunja ni ministri ni toe karena sy ny fitatanana vola panjakana fanazavana kosa ireo fepetra vaovao mikasika ny fananana vola vahiny anaty compte eny amin'ny banky na ny compte en devise fepetra izay voafaritra anatin'ny didy panjakana vaovao eo amin'ny sarin'i Mamra Samoely. Zavatra anakiroa lehibe zany nampidirina tao anatina didy panjakana io any anankiray voalohany a dia ny encadrement ny compte en devise rehetra eto Madagasikara satria ny code d'échange antsika zany dia teny hoe ny olon-drehetra mipetraka eto Madagasikara dia afaka manana compte en devise dia vokatra izay nefany a manelingelona ny tany ariary ley izy satria fihin'la olona ao amin'ny comptany zany a lay devise antsika miteny zao efa mahery 494 millions de dollars volan'olontsotra sy ny orinasa izay mipetrapetraka ny anaty banky any en devise dia io zany no nangalanay fanapa-kevitra hoe manomboka tamin'ny didim-panjakana iny a dia iretitra any a ny karazan'olona afaka mitazona compte en devise eto Madagasikara izay zany nyvoalohany tamin'iny a dia ao anatin'izy iny misy hoe manana enim-bolana ireo tompon'ny compte a anakatonana ny compteny a ivarotany an'la volany sur le mide dia manomboka eo a lasa lisitry ny olona vitsivitsy any sisa ny mahazo manana compte en devise eto Madagasikara ohatra hoe mpanao importation ny consultant sy karaza hitantsika ao anatin'la décret ao hoe rehetra any listan'ny olona mahazo manana compte en devise manomboka tamin'iny décret iny izay zany ny anakiray ny anakiray faharoa dia eo amin'ny resaka rapatriement de devise hatramin'izay ny obligation de cession sur le mide dia arrêté no name anazy tsikaritray anefa fa tsy tena mavesatra la obligation ka tsy tena manao an'lela izy zany la orinasa nampiakarina ny décret le nivoan'lla obligation ary nampiana obligation hafa ny obligation anisy hatramin'izay any dia hoe rapatriena volana devise a ao anatin'ny 60 andro eto Madagasikara dia rehefa tonga eto Madagasikara dia manana 30 andro ilay orinasa hivarotra ny 70%-ny devise a any amin'ny mide izay ny lalànantsika anisy hatramin'izay fa raha tapitra ary ny 30 andro ka tsy mivarotra ilay olona dia ahoana izay mantsy ny tena olana amintsika amin'izao fotoana izao a tsisy zavatra miteny ao anaty lalàna hoe inona ny atao a rehefa tapitra ilay 30 andro dia iny décret nyraisintsika tamin'ny alarobia iny zany a dia manery banky a avy atrany dia hivarotra an'ilay devisiny ilay client any ao aminazy eo a rehefa tapitra ilay 30 andro a tokony hivarotan'la olona anazy ka tsy mivarotra la olona dia obligation any banka zany manomboka amin'ny 31 jour a ny manao a vente au mieux au mieux an'ilay fitanany devise dia amin'izay mba mitsaratsara amina